Bijouterie Pantso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Ticor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ny tsara indrindra amin'ny vita malagasy manaraka ny fenitra ara-pahasalamana no omeny salon mba ahafahanao miketrika nahandro matsiro sy tena malagasy indrindra amin'ny fotoana toy izao. Ankafizo mifandaharanao miaraka amin'ireo vokatra salon kalitao sady vita malagasy. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabanao manaraka ny fampalam-baovao ny logité amin'izao takariva ny alakamisy 7 May 2020 izao ary dia manasanao ihany koa hijery izay fandaharany fampalam-baovao izay hatramin'ny farany avy hatrany dia andeha isika hiditra ao anatin'ny alahiny. Toy ny mahazatra ary dia ny tarehimarika mifandray amin'ny fivoaran'ny fiparitahan'ny Covid-19 eto Madagasikara no anokafana izay fampalam-baovao izay raha ho an'ity andro an'ity dia tranga vaovao misy 5:30 no notanterina sy navoaka ny ivon-toeram-pibaikona misahana ny coronavirus eny Ivato. Ity no tranga ambony indrindra tato anatin'izay 2 volana latsaka kely natongava ny valinaretina coronavirus teto Madagasikara izay ny 20 amin'ireo marary mitondra ny tsimikaretina ireo dia avy eto Antananarivo avokoa raha ny vaovao sy ny fampahafantarana ny angaviteny Ivato dia azo lazaina fa saika efa ahitana ity tsimikaretina Covid-19 ity ireo fokontany rehetra manerana n'Antananarivo ary dia hoarahantsika ny manodidina izay antotanisa izay. Samba no ny ohatrin'ny 20 ny tranga vaovao voaray maneho ny fahazonany tsimikaretina Covid-19 raha ho an'i Madagasikara tao anatina iray andro monja. Misy 770 ireo voan'ny Covid-19 no ireo tranga 530 vaovao, 70 amin'ireo dia avy any Toamasina, 20 avy eto Antananarivo. Ny ankamaroan'ireo indray dia avy ny Soavimasoandro ka ny 9 ao anatin'izany dia zaza sy ankizy avokoa. Ireo olona 20 avy eto Antananarivo zany dia anankiroa avy any Soalandy Akadivorobe. Le vehivavy anankiroa izy ireo 430 taona sy 70 taona. Ny sisa kosa dia avy eto Antananarivo renivohitra avokoa. Avy eto Antananarivo renivohitra avokoa. Misy anankitelo avy ao anaty hazo isotry lehilahy 12 taona anankiroa ary misy vehivavy 20 taona anankiray. Misy anankiray avy eo Analamahitsy vehivavy 17 taona, misy zaza anankisivy avy eo amin'ny fokontany zany mahatony Soavimasoandro Alarobia ary Alarobia nambony loha zany anankisivy izy ireo. Misy zazavavy kely 10 taona, anankefatra ny zazavavy kely 10 taona, lahy kely 12 taona, lahy kely 10 taona, vavy kely 7 taona, lahy kely 10 taona, lahy kely 10 taona. Reo zany dia tao amin'ny manodidina ny Soavimasoandro mahatony Alarobia ambony loha. Reo zany dia anankisivy nisan'izy ireo. Misy koa ny avy eny Tsiadana, vehivavy 17 taona, misy avy eny Tsobolo Ambatomaro, zay vola be lanitra, Amboditsiry, Anosoa Ambomanarina, Anosozato Atsinanana ary Ambolokandrina. Ahitana soratra retina ny 70 amin'ireo tranga 530 vaovao ireo. Hatramin'ny omaly dia tsy misy ny sitrany manoloana ireo tranga vaovao. 17 sy 703 kosa ireo natao fitiliana hatramin'ny talata lasa teo hoy ny profesora Vololotiny. Toamasina voalohany sy Antananarivo hatreto no ahitana tranga maro be indrindra ho an'i Madagasikara. Fokontany maro no efa ahitana ny tsimikaretina Covid-19 raha ity tatitra andro any miainga avy any Ivato ity.
fa mifanalavitra amin'ny isa izay navoaka ny CCOE nivady kosa ny isa izay avoaka ny OMS na ny vondrony firenena mikambana momba ny fahasalamana ao anatin'ny tranonkalany ho an'ny androany 7 avril mandidina ny tamin'ny 10 ora maraina teo dia misy 520 sy 200 ireo taremarika manondro ny trangan'ireo olona mitondra ny valina ny tsimikaretina coronavirus eto Madagasikara ny tranonkalan'ny OMS izay mamoaka tsy tapaka ireo antotanisa mikasika sy mifandray amin'ny fivoarana ny valina retina COVID-19 amin'ireo firenena efa voakasika izany fanadiadina. Tao amin'ny tranokala ofisialy ny vondrona iray isam-pirenena misahana ny fahasalamana na ny OMS no nahitana ny taremarika 520 sy 200 manambara ireo isan'ny olona voamarina fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus eto Madagasikara. Raha toa ka 530 ny fanampin'ireo pozitif nambaran'ny CCO tamin'ny fomba ofisialy io atoandro io hita tao amin'ny tranokala fa tamin'ny 10 ora mahery 570 minitra oran'ny Madagasikara dia efa namoaka taremarika hafa ny OMS. 770 ny olona voamarina fa mitondra ny tsimikaretina hatramin'ny atoandro teny amin'ny CCO. 520 sy 200 kosa no navoaka ny OMS, izany hoe misy tranga 230 hafa tsy mbola navoaka tamin'ny fomba ofisialy. Raha ny fanazavan'ny professeur Volontina Anta-Marie Daniel dia hatramin'ny fahadimy ny volana meteo no nahavitana ny fitiliana ireo olona 82703. Tsy voafaritra kosa raha efa tafiditra tao amin'ireo antontanisy ireo ny tranga hafa fanampiny. Araka ny fanazavana efa voaray hatrany dia mitovy avokoa ny vokatra omen'ny Institut Pasteur de Madagascar ho an'ny ministera ny fahasalamana sy ny OMS, saingy izao nahitana tsy fitoviana izao anefa ny taremarika. Io arivo ihany anefa dia tsikaritra fa efa nanova ny taremarika tao amin'ny tranonkalany ny vondron'ny fahasalamana iraisam-pirenena na ny OMS. Tsy nisy kosa fanazavana fanampiny ankoatran'izay. Nodimandry ny talata lasa teo kosa ny iray tamin'ireo mpandeha 120 nentin'ny coopérative Cotiste amin'ny 9 avril lasa teo fiara izay voalaza fa nahitana trangana coronavirus tao anatiny. Volandrasana kosa nefa ny valin'ny fitiliana anaporofona hoe COVID-19 na tsy nahafaty ity renim-pianakaviana ity mandidina ny 30 kosa andanin'izay ireo olona ara-maso ara-pahasalamana eny amin'ny fokotany Soavy-Masoandro nisongadina tamin'ny tatitra androany fa teny Soavy-Masoandro avokoa sy ny manodidina azy ny ankamaroan'ireo ankizy sivy tamin'ireo tranga maherin'ny 20 izay notaterina ho an'ny teto Analamanga. Tsy afaka niresaka tamin'ny mpanao gazety teto ny sefokotany Soavy-Masoandro araka ny toromarika voarainy noho ny coronavirus nefa misy 30 eo ny olona ahahina ary ara-maso ny fahasalamany ka misy amin'izy ireo no iray orinasa. Misy amin'ireo tranga voamarina ihany koa no fantatra fa fianakaviana iray trano no pozitiva avokoa raha nambara ny lohaраnom-baovao mari-potitra. Na izany aza misy ny antso amin'ny alalan'ny megafone anentanana ny mponina hitondra arotava. Manaitra ny mpanara-baovao ny fahalalana fa ety Soavy-Masoandro sy ny manodidina no misy ireo ankizy miisa 7 amin'ireo trangana coronavirus maherin'ny 20 eto Analamanga raha nitatitra avy eny amin'ny CCO Ivato androany. 2 andro kosa izay no nodimandry ny iray tamin'ireo mpandeha 120 nentin'ny Cotiste tamin'ny 9 avril teo zotra Antananarivo Tomasina. Fiara izay voalaza fa nahitana trangana coronavirus tao anatiny. Nambaran'ny mpitsabo fa nanana olana ara-pisefony ilay renim-pianakaviana saingy ny valin'ny fitiliana avy amin'ny Institut Pasteur irery ihany no anaporofona hoe coronavirus na tsy no nahafaty azy. Voalohany aloha tao anatin'ilay fiara zay nahitana n'le olona nisan'le cas contact, zany hoe nisan'le chauffeur efa misy fiahahina zany ao anatin'izay. Nilaza koa ny mpitsabo fa nisy fiahahina ihany le fisefona alohan'ny nahafatesany. Izany hoe zany a tsy mbola mitenitsika hoe coronavirus nahafaty azy fa mety
ho izay koa angamba tsy fantatra fa araka ny voalazako teo moa tsy maintsy mbola tonga eto ihany i professeur amin'ny fotoana mahamety azy a rehefa mahazo an'le résultat tsika eo no ilazana hoe tena izay tokoa ve nahafaty azy. Nolaviny sekretera jeneraly ny ministera ny fahasalamam-bahoaka kosa ny filazana fa namony ainy ilay zaza 7 volana mitondra ny valanaretina coronavirus. Mbola raisina tanana ao mora ranobe Thomas ny ilay zazalakely. Amafisin'ny reniny fa misakafo tsara izy ary tsy atahorana ny fahasalamany. Izaho moa zany sabotsy no nitsofoka fa ny zanako tamin'ny latsiny hariva no nitsofoka tato dia salama tsara izy, tsy marary, tsy maty ary mangataka aminareo mba aza mba mirary loza n'ilay zaza fa salama soma tsara izy ato, tsisy atahorana amin'ny fahasalamany. Misy fisaboana mandeha tsara. I Toamasina no renivohim-paritany faharoa ahitana trangana Covid-19 betsaka indrindra ankoatra ny eto amin'ny faritra Analamanga nidina tany Antoerana izany hoe tany amin'ny renivohitry ny faritra Atsinanana. Ny filoham-pirenena nanamafy ireo toromarika ara-pahasalamana izay atsapa fa miagoragora hatrany. Entitra ny filoha raha ny resaka tamin'ireo vahoaka tao Toamasina sy ny vahoaka malagasy ihany koa. Tao anatin'izay dia fitiliana faobe amin'ny karazany PCR manodidina ny 500 mezana no tratrarina tamin'ity androany ity. Fitiliana PCR misa 500 teo eo no natao hitsirihana ny coronavirus ao Toamasina. Mbola ho avy anampy izany ihany koa nefa ny fitiliana aingana na ny TDR raha ny fanazavany filoham-pirenena Andry Rajoelina androany nandritra ny fanatrehana ny fitiliana faobe. Tandindondozy Toamasina sy Madagasikara iray manontolo manoloana nefa ny paritan'ireo olona avy any Antoerana ahina fa mitondra ny tsimikaretina amin'ireo faritra maro. Efa nipetrakantsika hoe apetraka ny barrière sanitaire. Tsy tokony hanao goragora amin'ny olona izay mifamezivezy fa hiteraka zava-doza ho an'ny firenena. Izay no mahatonga antsika izany hoe ity testa atao ity hiezakitsika mba havita hatrany amin'ny 2000 test, 3000, 10 000 test tany. Ary izay no mahatonga anahy teto ny teny mihitsy ao ny Institut Pasteur dia mitondra ny laboratoire mobile apetraka eto Toamasina. Mba eto Toamasina daholo zany no atao ny test raha tsy ampy izay dia mba misy ihany koa ny alefatsika eny Antananarivo fa apetrakatsika zany eto Toamasina. Ankoatran'izay atao amin'ny fomba aingana sy fomba farak'izay aingana ny ametrahana ny laboratoire eto Toamasina ihany koa. Entitra ny filoham-pirenena androany ary tsy nanafina ny fahasorenany manoloana ny tsy fanarahan'ny vahoaka ireo toromarika. Anto izay tsy nitsahatra ny nampirongatra ny isa ho an'ny faritra Atsinanana manokana satria dia 17 ireo tranga vaovao androany ratsaivina atao amin'ity faritra ity. Ary zaho miresaka aminareo zao dia tena sorena kely, mba tsy olazaiko hoe sorena be satria efa miasa andro manalina izahay iarovana ny vahoaka, miasa andro manalina ahitana ny fanefitra fa isika manotsy rambona ny sasany amintsika dia zao no mahazo atsika. Efa miteny efa misy kabetsaka ao ambady vy mitena hoe tsy tokony misy tsony ny famezivezena ny mpiasa ao ambady vy mivoaka ty ivelany. Vao teo nahazo ny tatro fa mbola betsaka ny voaka. Inona ny dikan'izany? Ny dikan'izany dia manapozona ny olona manodidina antsika ihany tsika. Olona ray fotsiny vo dia mety olona 50 na 100 no voan'iny olona vo iny. Gazagaga tsika rapitso raha tsy mandray ny andraikitra fa manjato ny olona vo eto Toamasina. Zay ny olana, zay ny zavatra mitranga satria goragora loatra tsika, tsy manapa, tsy manaraka fitsipika apetraka isika dia hiteraka fahasairanana goavana ho an'ny tanànan'ny Toamasina fa ho an'ny Madagasikara ray manontolo metsy zany zavatra rehetrarehetra. Andrasana androany raha ampitso farafahatarany mbalin'ireo fitiliana faobe natao tao Toamasina ireo
ankoatr'izay dia nararoty ny foloandro rajoely ihany koa tamin'ity androany ity ny nizarana ireo vatsitsino sy ny tosika fameno ary ny fizarana raky-bolana ho an'ireo mponina ao andrenivohitry ny faritra Tsinanana. Nanokana vola 1,7 dolara entina nampiana ny Madagasikara amin'ny fiatrehana ny ady amin'ny fiparitahan'ny Covid-19 eto Madagasikara. Ny vondron'ny banky iraisam-pirenena 17 dolara ao anatin'izay dia atokana hanoanana ireo sehatra tsy miankina hojerena manokana ao anatin'ity famatsiana ara-bola sy fanampiana ara-bola avy amin'ny banky iraisam-pirenena ity ihany koa anefa ny sehatra sa momba ny fizantany araka izao fintim-baovao izao. Ankoatra ireo fepetra efa noraisin'ny gouvernemanta ny handrozo vaolana eo amin'ny sehatra ara-panjakana sy ny sehatra tsy miankina fitondram-panjakana. Efa nambaran'ny ministra ny toe-karena sy ny teti-bola fa tsy mbola ampy eo amin'ny 7,9 miliara ariary ny famatsim-bola. Efa misy ny vaolana izay karohina amin'izao fotoan'izao raha ny fanazavana. Anisan'ireo mbola manohana hatrany ireo mpiara-miombonandoka tahaka ny FMI izay efa nankatoa ny fanalefahana ny trosa malagasy. Eo ihany koa ny banky iraisam-pirenena izay nanokana 20 dolara entina manampy ny drafitra hanarenana ny toe-karena izay homaniny gouvernemanta. Ao ihany koa ny vola 15 dolara entina ho an'ny fanabeazana tanjona ny hanohizana hatrany ny fampianarana mandritry ny fotoana fihibohana. Efa nisy ihany koa ny vola 10 dolara nentin'ny banky iraisam-pirenena manampy amin'ny sosialim-bahoaka tahaka ny tosika fameno. Raha ho an'ny sehatra tsy miankina efa anaty paikadiny fitondram-panjakana ny hitondra fanampiana ireo mpiasa sy ny tompon'ny orinasa. Vaovao momba ny sosialy niverina ny asa ara-dalàna ireo fiara fitateram-bahoaka mivondrona ao anatin'ny UCTU sy ny UCTS tsy maintsy manaja ny fepetra efa napetraka kosa izy ireo araka ny fanazavana mbola ito kosa nefa ny fandrarahana sy faменdrahana fanafody izay tsy maintsy atao mandritry ny fihibohana haritra 5 andro tsy azon'ireo taxi be atao kosa ny miodina andalana na manao tapa-dalana ny fivoahan'ny fiara avy any amin'ireo faritra Analamanga sy Atsinanana matsiaritra ambony ary aloatra mangory kosa dia tsy tokony azo andalovana agory arahoary ny fanazavana mikasika izay vaovao izay. Tsy mahazo miasa ireo fiara tsy voararaka fanafody. Izay no fepetra tsy maintsy arahana ireo taxi be izay niverina nandray ny asany indray androany. Taoriany savorivory nisy teo amin'ireo mpitatitra izay nanapa-kevitra ny tsy hiasa. Nanazava ny tale jeneraly ny ATT fa misokatra ho an'ireo kooperativa ny varavarana raha misy ny fifampiresahana tokony ho atao. Tsy maintsy ajain'ireo mpamily kosa nefa ny fitsipika napetraka ny amin'ny tsy fitondrana mpandeha mihoatra ny tokony ho izy na ihany koa ny tsy maintsy anaova ny mpamily sy ny mpanampy azy arovava. Hoe tsy asiana olona iny couloir ampovoany iny. Raha Mazda dia anankitelo, raha mitovy amin'ny Sprinter reny dia efatra isaky ny bankety tokony ho ajaina zay sady tafiditra ao anatin'ny fepetra ara-pahasalamana. Tsy tokony ahita mihitsy hoe taxi be manary olo eny andalana na mizara anankiroa ny itinéraire zany eo. Zany tafiditra amin'ny lalàna mifehy ny fitateram-bahoaka ny fanajana ny cahier de charge ka zay no ampatsahivina eto hoe miasa atsika tompoko fa miasa ao anatin'ny fanarahan-dalàna zany. Tsy maintsy asiana gel désinfectant daholo kosa ireo olona rehetra miditra ao anatin'izay fiara fitateram-bahoaka izay. Fa misy ireo manararoatra ny fandehanan'ny camion mba hivoahany amin'ireo faritra mbola ao anatin'ny fihibohana. Mariana nefa fa mbola midy ny fidirana na ny fivoahana ato anatin'ny faritra Analamanga, Atsinanana, Matsarambony ary aloatra Mangoro ary hotsazina avokoa ireo camion mitondra mpandeha mihoatra ny 3. Alaivon-tsaina angefa raha camion anankiray mitondra olona 5 ka camion 200 isan'andro olona 10 ane zany no afaka hifampiditra am'ireo le avy eto Antananarivo na avy any Toamasina hiditra eto ka za zany eto dia manainga ny mpitandro ny filaminana sy ny tompona andraikitra rehetra ny camion tsy mahazo mitondra olona mihoatra ny 3. Zany hoe ny chauffeur na ny aide chauffeur mpanampy anazy na ny olona anankiray farafabetsany zany zay 3 zay everina fa tompona entana. Manomboka amin'ny 3 ora tolakandro hatramin'ny 12 ora alina no mahazo miditra eto Antananarivo ireo camion. Tsy maintsy ajain'ireo mpamily ny lalàna ny fifamoivoizana
na eto andrenivohitra izany na ivelana Antananarivo. Izany no atao mba hisoroana ireo loza ampifamoivoizana mety hitera-doza ireo mpampiasa lalana. Namoaka fanambarana ny sendikany mpampianatra mivondra ao anatin'ny CONAMEP miompana indrindra amin'ny fikarohana ny vahaolana maika mba tsy ampikorosi ny fampianarana noho ny krizy ara-pahasalamana sedrain'ny firenena amin'izao fotoana izay fanambarana izay angatahan'ny CONAMEP na ny coalition nationale malagasy pour l'éducation pour tous noho izany ny ananganana komity vonjy maika ahitana ny fanjakana ny vondron'ireo sekoly tsy miankina ny sendikany mpiasa ny fiarahamonim-pirenena misahana ny fanabeazana ka andinika ny fomba amerenana ny fampianarana sy ny fipetratakina mifanaraka amin'izay na ara-tsaina na ara-pahasalamana na ihany koa ara-pitaovana sy ara-pedagojika. Mipetraka ny fantaniana momba ny fitohizan'ny fampianarana any an-tsekoly ary raha ny tetiandro sarotra kokoa ny fiafaran'ny tom-pianarana hoy ny fanambarana navoaka ny CONAMEP na coalition nationale malagasy pour l'éducation pour tous. Miteraka olana eo amin'ny sehatry ny fanabeazana ny krizy ara-pahasalamana sedrain'ny firenena. Misy amin'ireo mpampianatra no efa tapaka karama nanomboka ny volana Marsa. Fahatapahan'ny fanampiana sy ny karaman'ireo mpampianatra FRAM voaray ho mpiasa-panjakana efa naseho mpabe-maso nefa mbola tsy nivoaka ny taratasy fanarahana mampiasa. Ny fitombon'ny toeram-panadinana sy ny olona misahana izany noho ny fepetra raisina noho ny fisian'ny COVID-19 ary ny fiovan'ny fandaminana sy ny fandaniana momba izany. Fangalana vola eny anivon'ny sekoly tsy miankina ataon'ireo sisko sasany na dia efa tsy voaloha aza ny karaman'ireo mpiasa eny anivon'ireo sekoly tsy miankina ireny. Inona ary no takiana ara-tsaina, ara-pahasalamana, ara-pitaovana ary pedagojika eo amin'ny fiverenan'ny fampianarana. Sosikevitry ny CONAMEP ny fiarovana azo antoka ny sekoly sy ny jerena manokana ny fandoavana ny volan'ny rano sy ny herinaratra. Eo ihany koa ny fanomanana paikady iantoana ny fivezivezen'ny mpianatra sy ny mpampianatra any an-tsekoly. Asi fanarahana manokana ireo mpianatra amin'ny kilasy mampiady na inona toetravatra anseho. Apartao ny drafi-piverenana an-tsekoly avy amin'ny NTP. Tokony enjanona ny fanarahana fampidirana mpampianatra eny anivon'ny sekoly mba tsy ho baranany satria efa napiditra mpampianatra FRAM 5 alina isika nefa niakatra ho 5:07 alina nisy mpampianatra FRAM amin'izao. Amafisin'ny sendikany mpampianatra fa ilaina dinihana ny fepetra enti manatsara ny fanabeazana aoriana izao tranga izao mba hanalefahana na tsy hiverena ny olana raha misy tranga mitovitovy amin'izao. Vavy any ivelany manomboka misokatra tsikelikely ny fizahantany raha ho an'ny Chine manokana toerana fitsangatsanganana miisa 2 ho manana ny lanjany any an-toerana no efa nosokafana nanomboka tamin'ny fiandohany ity volana Mey ity. Araka ny taremarika dia efa mahery 5 hetsy ireo olona nitsidika manokana ny faritan'ny Hubei izay atao anatin'ny 3 andro izao izay taremarika izay. Araka ny fanazavan'ny sampandrarany fahasalamana any an-toerana dia isan'ireo faritany tsy nahitana olona mitondra tsimok'aretina COVID-19 na ny tranga vaovao ny tao Hubei sy ny tany Wuhan tao anatin'ny 20 andro izao. Ny 3.7 ny isan'ireo mpizahantany tonga nitsidika ny Chine tamin'ity taona ity raha oharina ny tamin'ny taon-daza. Ny vola niditra tamin'ny sehatra ihany koa dia latsaka hatramin'ny 4.7 ho fanarenana izany indrindra no nanapahan'ny fanjakana sinoa ny anokatra ny varavaran'ny fizahantany nanomboka ny 2 Mey teo. Voafetratra amin'ny 10 isan'andro ihany no afaka mitsidika ireo toerana manatantara toy ny Tour de la Grue Jaune any Wuhan. Pitsidika izay zara fa ampafolony olona zakan'ireo toerana ireo. Ho fisorohana ny mety hiparitahan'ny ny valanaretina coronavirus indray no antony namerana ireo mpizahantany. Nanazava ny biro misahana ny fizahantany ao an-toerana fa tsy maintsy mamandrika toerana mialoha ireo mpitsidika ary tsy maintsy mampiseho ny kara-panondrom-pireneny miaraka amin'ny kara-pahasalamany. Tsy maintsy hisy fitsapana maripana atao ihany koa
ary tsy maintsy manaza ny elanelana iray metatra ny mpizahantany. Tao anatin'ny 7 andro izao tsy nahitana olona mitondra ny valanaretina coronavirus tao hoanina hatramin'ny voan'izy ireo ny fiboana ny fahefatry ny volana aprily teo. Ho fanampiana ireo mivelona amin'ny sehatry ny fizahantany ao Chine, namoaka vola midentina 13 tapitrisa euro na manodidina ny 2.5 miliara ariary ny fanjakana sinoa ho fanohizana ainy indray ny fizahantany izay voakasika mafy tamin'ny fandalovan'ny valanaretina coronavirus tany an-toerana. Afrika kosa dia mivoatra manaraka ny toedrara ny fivoaran'ny tsimok'aretina sy ny valanaretina Covid-19 ny fepetra raisina mifandray amin'ny fiboana sy ny fepetra ara-pahasalamana rehetra iarovana ny fiparitahan' izany. Ho an'ny Nigeria manokana dia napetraka ny fitsarana mandehandeha izay hitsarana sy hamoahana sazy ho an'ireo olona mivoaka eny an-dalana tsy amin'ny antony mazava sy mazava ho azy ireo ireo tsy mitondra ny arovava ao anatin'izay fivoana eny ivelany izay. Natokana ho fitsarana any Abuja ankoatra ny lapan'ny fitsarana mahazatra ity kianja lehibe ity. Eto no miatrika ireo mpitsara, ireo izay mbola tsy manara-dalàna tratran'ny mpitandron'ny filaminana sy ny tompon'andraikitra eny an-dalambe taorian'ny fanentanana. Ao ireo tsy mitondra arovava, misy kosa ireo tsy manana taratasy fahazon-dalana manokana ivezivezy na tsy mahafeno ny fepetra ara-pahasalamana takiana tahaka ny tsy fisian'ny fitaovana fidiovana ao anatin'ny fiarana. Efa miroso kelikely tamin'ny famahana ny fiboana nomboka tamin'ity herinandro ity Nigeria no ny fahasahiranandro olona marefo ara-pivelomana ao aminy. Tahaka ny eto Madagasikara dia afaka miasa ireo fitateram-bahoaka saingy tsy misy kosa ny febitaona iravan'izany. Notakiana ny elanelany raha ny zava-misy anefa dia tsy mbola voahaja izany. Ny couvre-feu manomboka amin'ny 7 alina hatramin'ny 9 maraina sisa no mbola hajain'ireo mponina raha Abuja manokana araka ny tatitra. Ikano nahitana trangam-pahafatesana maro indrindra no ampiaran'ireo toromarika entitra mifandray amin'ny fiboana raha ao Nigeria. Mahery ny 703 no voan'ny coronavirus maneran'ireo fanjakana nigeriana, 300 ireo olona maty. Ho an'ny androany manokana nefa mananika ny 520 ireo tranga vaovao voaray, isa izay latsaka roa amin'ireo tontalibe ny tranga ny coronavirus ho an'ny Madagasikara. Isan'ny fomba iray anakanina ny coronavirus tokoa ny fampiasana ny arotava mitondra ny anjara birikiny amin'ny fizarana izany ho fanasoavana ny mpiarabelona ry zareo avy eo amin'ny crimade na ny fikambanan'ireo pakasary misehatra amin'ny asa fanaovan-gazety ny iray izy ireo ka teny anosato no nanaovana izay fanampiana izay nanolorana ny arovava misa 300 ho an'ireo olona tsy manan-kialofana raisina ny tanana ao amin'ny centre fanantenana izay andraisana ireo olona sahirana ireo. Patory eny ambany tunnel eny amin'ny arkady Analakely ary eny ambany tetezan'ny Behoririka ireto tsy manan-kialofana reto izay manodidina ny 900 no raisina ny tanana eto amin'ny centre fanantenana Anosato. Zareo reo zany mba ahafahan'zareo mba tsy voany zareo ny trano amin'izao fotoana confinement zao satria tsy manana trano zareo dia apetraka ato amin'ny centre zareo dia mena sakafo maraina, sakafo atoandro, sakafo hariva ary goûter ho an'ny ankizy. Noho ny fahatsapana fa isan'ny fomba iray anakanana ny valanaretina coronavirus ny fampiasana arovava, ny ombom-po sy ny rahina anampy azy ireo ny crimade, collectif des reporters d'image de Madagascar na ny fikambanan'ny pakasary misehatra amin'ny asa fanaovan-gazety ka nizara arovava miisa 300 ho azy ireo. Raha mitentsika hoe arivo mividy le kasiposy ohatra ny eritreretintsika hoe mora aina izy fa ho an'le olona amin'le toerana ohatran'itony sahirana aina izy manao mitady an'le izy. Misana ny famatsiana sakafo ireo tsy manan-kialofana ny ministeran'ny mponina sy ny komina Antananarivo renivohitra. Ankoatra ny eto Anosato, misy 700 sy 400 mahery ihany koa ny tsy manan-kialofana ny toby eny amin'ny centre Madcap eny Isotry.
Madrana ny fampalam-baovao ity antsovonjy ho an'ireo malala-tanana ity satria dia nanomboka ny taona 2024 no nivadika ho nofiratsy ny fiainan'ny randrian'ny aina Marcel Olivier ankoatra ny diabeta izay nitsaboana azy dia fantatra fa voan'ny homamiadana ihany koa ity raim-pianakaviana ity rehefa niroso tamin'ny fitsaboana tao anatin'ny roa taona izay efa niezaka ihany izy ireo sy ny fianakaviana nitsabo rehefa niroso indrombin'ny folo tao anatin'ny chimiothérapie ary dia taorin'ny fitiliana natao azy farany teo dia fantatra izao fa misy atody tarimy ihany koa ao amin'ny voa na ny rein izay raim-pianakaviana mila vonjy izay andeha hoarantsika ny tantarany sy ny fanampiana izay kasainy angatahana amin'ireo malala-tanana. Izy no andrian'ny aina Marcel Olivier, raim-pianakaviana mipetraka eny Andorany Fotsy nanomboka ny taona 2024 izy no notsaboana tamin'ny diabeta izay noheverina fa nahazo azy. Taloha zany tompoko tamin'ny 2015 talohan'ny 2015 dia nilanja teo amin'ny 70 kg mahery dia nanomboka teo amin'ny 2015 nakaty ako dia niena dia rehefa niena ako teo amin'ny 2018 ako ny tena reraka tanteraka satria nahita 770 kg teo sy nilanjako dia nitsaboana amin'izay zany teo zany vao tena natsapo hoe za marary dia nitsaboana ako dia rehefa nandeha ny fitsaboana nataoko dia diabetika aloha za voalohany zany dia aveo nitsaboana teny amin'ny be firetanana ako. Nampidirana rà manodidina ny 20 fonosana teo izy nandritra izay fotoana nitsaboana azy izay. Mitondra fiovana kely ho an'ny vatany zany fa mandritra ny fotoana fohy ihany nefa. Rehefa natao fizahana tao amin'ny hopitaly ny tenany no fantatra fa misy homamiadana. Dia rehefa nitsaboana teo ako dia nampidirina rà ndray ako dia raha ny-paosina rà efa nampidirina tamiko natratra teo amin'ny 20 paosy ngamany. Dia vao mba mahazo le rà kely aloha dia mahazo aina kely mba miramirina ny misy fiovana ny tarehako fa aveo vao milasa le rà dia miaina ndray lasa mangana be sy ohatra ny fijaliana ho le zavatra. Dia rehefa fara taty ao fara teo amin'ny 2019 voalohany 2019 niditra teo amin'ny février marsa teo ngamany dia nanana fivotosan'izay teto amin'ny vatako dia fivotosan'io taty arina taty amin'ny volana juin 2019 zay vao tena hitsaroko fa tena tsy tafatsangana intsony ako dia nididina ako. Tsy nitsahatra namonjy toeram-pitsaboana ny raim-pianakaviana ka tonga hatramin'ny 12 natao chimiothérapie izy tao anatin'ny roa taona. Dia rehefa noperena tamin'ny fivotosana dia teo nafatsarina fa kansera ako. Za amin'ny efa milanja 370 kg dia efa tsy afaka mandeha intsony ako. Dia rehefa fantatra fa kansera ako dia nitsabo tena amin'izay ako dia namonjy ivitoerana anankiray izay teny Ampitatafika klinika dia professeur sy dokotera maromaro no nitsabo ako dia nanao sinio ako dia efa navita 12 sinio ako tamin'ny anina dia efa nisy fiovana zao tompoko. Taorin'ny fitiliana natao azy farany teo no nahafantarany fa misy fivotosana ao amin'ny voany. Miantso fonjy amin'ireo malala-tanana ny randrian'ny aina Marcel Olivier. Tsy afaka miasa izy amelomany ny vady aman-janany noho izao aretina mahazo azy izao. Ao anatin'le rein-ako zany ohatra ny misy atody tandrimy kely dia zay ny olona nefa raha atao radiothérapie zay dia le sarotra ho an'le mpitsabo zany ny amin'ny garantie amin'le rein-ako dia teo zany ny eritreritra hoe tsy maintsy atao sinio ako nefa le sinio eritreretinareo mpiaramonina amiko sy mpiarabelona amiko fa amina tapitrisany maro ny sinio anankiray fa tsy mba vitany amina tapitrisany fa amina tapitrisany maro dia zay zany mangatahako antsovody aminareo. Ny sinio indray mandeha manao fotsiny dia manodidina eo amin'ny 3 tapitrisa tompoko dia nefa nio maromaro natao fa tsy indray mandeha tompoko. Tian'Andriamanitra ho velona angamany tompoko dia zay mbola mampikiry ako hoe manao an'izao antsoavo amin'ny fianakaviana sy fiarahamonina zao tompoko. Ny zanako koa mbola madinika dia hiezaka hoe mba teo salama. Ho antsika terem-pandany metanana ny randrian'ny aina Marcel Olivier aza misalasala miantso sy mandefa ny fanampiana amin'ny laharana 034 75 642 55. Dia mba manetana antsika zay mahalala ako na tsy mahalala ako ary fa ho an'ny olona terem-panahy dia sambatra mamy noho ny mandray izay ao anatin'ny tenin'Andriamanitra ka matoky ako fa raha mba tianareo mba ho salama ho tratrantitra ako dia mba hiara amintsika tsirairay aby
de mangataka tolo-tanana aminareo atompokoa mba avondreo re ty fianakaviana ty rahalahnareo mahantra zay mitady fanasitranana amin'ny aretina mandoza zay mahazo azy tompoko. Antapitrisany maro ny vola efa lany ny tsabona ny Marcel Olivier, tapitra namidy avokoa ny fananany rehetra ary voaterina nofatrano izy ny ankonany amin'izao fotoana. Isan'ireo nafony tao anatin'ny roa taona ny camion. Isan'ireo nafony tao anatin'ny roa taona monja ny camion na fiarabe mpitatitra miisa 2 sy fiara tsy mataho-dalana iray. Tsy tafarina nanomboka teo ny fari-piainany satria nitsahatra tamin'izay ny asa fivelomany izay mpitatitra vokatra taloha. Na ny atao sakafo isan'andro amelomana azy 3 menada azy efa mila tsy ho hita raha ny fitarainany. Antony anaovany izao antsovonjy amin'ireo afaka manampy azy izao. Dia iny ihany koa no mamarina ny fampalam-baovao sy ny fotoana tato anatin'ny logité tamin'ity androan'ity mitoy ny fandarana eto amin'ny fahitalavitra Dreamin ny tenako dia mamy fotoana ao anao ho amin'ny rahampitso amin'ny fitora sasany tahaka izao indray. Veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Ny tsara indrindra amin'ny vita malagasy manaraka ny fenitra ara-pahasalamana no omeny salon mba ahafahanao miketrika nahandro matsiro sy tena malagasy indrindra amin'ny fotoana toy izao. Ankafizo mifandaharanao miaraka amin'ireo vokatra salon kalitao sady vita malagasy. Tigor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix.